Tsy andry am-piadanana. Tantara mitohy nosoratan'i Mamenosoa. Ireo hamelona ny tantara. Ny Ony sy Daniela. Miaraka amin'i Alain, Falimanana ary Gaston. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina. Tena tsy mety mahita tory mihitsy aho izany fa maninona ary e? Dry, iza koa ity miantso ity? Amin'izay manafina laharana. Mba tsy te handray an'itony olona manafina laharana itony aho ka. Aleo raisina ihany aloha e. Allô? Allô? Felana io? Izy indrindra tompoko fa iza kay ianao azafady? Tsy misy ilana an'izany e. Izao fotsiny a, ampitandremo iny zokinao iny tsy haka ny malalako sao dia mba hahita loza. Zay! Andray! Sh! Tonga dia notapahany ilay izy. Fa iza koa ary iny e? Sh! Tsy mahalala fomba maka ny malalany hono. Dia ho sanatria ve manana olon-tiana ankoatra an'i Diny Miora e? Sh! Io fa miantso indray. Allô? Allô Felana? Hay ve Diny e? Azafady akia raha nanaitra an-dry amin'ny torimaso aho. Za aza tsy mbola matory ko. Mitovy zany sika mianadahiko. Ka inona ary ny vaovao e? Tsy dia misy fa zao e, aza maika hiakatra fa ahemotra amin'ny andro mampalalaka an-dry ny raharahanay sy Miora. Fa maninona ry Dina? Aa, aza mikoropadropaka eo aloha e! Miandry ny mamany avy any an-dafy akia. Hay ve! Noheveriko fa za no sakana. Tsy maintsy andrasana ny mamany fa andro iray sarobidy amin'i Miora ange io e! Marina aloha izany e! Dia miandry aho izany an! Tongava soa ilay andro malaza! Misaotra akia! Dia tafandria-mandry ndry an! Bisous! Tafandria-mandry koa zoky a! Bisous dia mampamangy any Miora any! Inona koa no mbola tsy hatorian'i Felana amin'izao ora izao? Mahagaga! Dia maninona koa nefa Dina no tsy mahita tory e? Sa tsy zatra miaina irery? Mahagaga. Za koa dia efa mandefa saina lavitra. Olona lehibe kay moa iny. Hum, inona koa moa no tokony hiasako saina amin'izany e? Aleo aloha haka torimaso sao dia tsy tafafoha maraina eo ka ho tara rahampitso. Ary tsy mandray telefaonina mihitsy ialahy a! Efa manomboka mahasosotra mihitsy ity planina ity ka. Maninona e? Ela loatra. Saro-piaro an. Mahareta kely ialahy fa tsy ho ela intsony io e. Hum, ka ohatra ny adinondry mihitsy aho indraindray ko. Fa heverin'lah fa tsy mba mijaly koa moa aho miaina an'izao fihatsarambelatsihy sy lainga be izao. Azafady ary e. Tsy ny tetika hanafoanana an'ireo no tadiavina haingana fa. Fa zao ry Nora. Hum? Aleo aloha tsy mihaona matetika e, sao dia misy mahatsikaritra ka. Eny e. Mafy be izany saingy tsy maintsy iaretana fa efa natomboka e. Ka tsy maintsy faranana. Androany hariva ihany e. Androany dia atomboka. Dia tsy misy miova izany ireny planina rehetra ireny sao dia hanondrana eo ny namanao an. Hum, izao fa andao saraka eto ka. Tandremo ange sao dia lasan'ilay dondrona io e. Fa adala ve ialahy e? Vola aloha ilaintsika fa tsy olona e. Eny e, mandany amin'izay ry Sotara. Dia tsy mba hanoroka akory ve ialahy e? Eh, ndry koa be anta. Manao nofy aho ve e? Tena tsy diso ny eritreritro ka. Tsy ho vanona ianao ry Miora a! Maharikoriko ahy na mijery anao aza. Iza koa ity e? Aleo aho hiala eto fa raha ny foko no ampariko a! Havandoza eto aho. Aleo hijanona eto aho fa tsy misy farany ity antson'i Felana ka. Allô? Fa misy inona ry Felana a? Fa nahoana no tsy raisinao ny antsoko e? Fa misy inona anefa? Tsy milamina ange zoky izany e! Fa maninona ianao? Azafady ry Felana a! Misy zavatra mankarary ny lohako dia ianao indray no voakitakita. Izaho mantsy mba gagako. Fomban-javatra izany e! Ka ahoana? Mandeha ny asan-dry e? Milamina tsara. Ka inona no tena ilan-dry ary e? Oay! Tapaka marina. Azafady fa tapaka tampoka e! Hiakatra anio ary Dina fa nahazo fialan-tsasatra a! Miakara fa na za aza tena mahalahelo an-dry koa a! Ka raha mba tonga amin'izao moa mama Miora dia milamina be anie ny raharahanareo roa e! Zany ve dia andaniana fahana e! An ndray! Tsy mahafaly anao angaha izany ka! Antsoko ndry hariva fa hamaha olana kely ato am-piasana vetivety aloha a! Hay moa miasa ianao io! Hay, azafady manakitaba e! Mazotoa zoky a! Misaotra dia mazotoa koa ndry! Hum! Tena misy zavatra fenon'ity namako mihitsy ka! Nahemotra ny raharahan'izy sy Miora, izao indray vao miteny raharahany aho dia novainy ny resaka! Tsy maintsy fantatro ny marina rehefa tonga any aho e! Hahita lehilahy ianao ry Miorana io. Heverinao fa kentrina mantsy aho a! Na izany aza aleo aloha tsy manova toetra sao handamoka ny fikarohana. Dina? Ohatry! Toa variana be ny malalako e! Bonjour chérie a! Salama tsara? Ary taiza vao maraina ianao io? Hum! Tsy matoky ahy indray angaha ianao ry Dina keliko a! Aiza no hoe tsy matoky fa mba manontany fotsiny aho e! Hum! Hum! Sady hafa indray ange izany ranomanitra anao izany e! Tsy ohatran'ilay mahazatra. Hay ve e! Avy nividy an'ireto anao aho. Jereo ange e! Inona daholo ireto ry Miora? Ireo e! Hein! Mandany vola ange ianao izany e! Laniko amin'ny malalako. Sa tsy tianao? Oay! Ooh! Tsara kosa le lobaka an! Sady manendrika anao mihitsy ny lokony e! Ary ity ranomandry ity ve izany anaovanao izany? Aa! Hafa re izany e! Vao nalefa maman avy any an-dafy. Aa! Misaotra akia fa tena misahirana amiko ndry a! Hay! Iza indray ary no isahiranako ry Dina a! Olon-tiako ange ianao e! Sady rain-janako. Marina mantsy ny anao e! Misaotra an! Tsisy fisaorana re a! Efa maizina izany andro izany an! Sady tsy nitondra lampy akory anefa handeha elakela-trano. Hum, ohatra misy manaraka ange za zany e! Jereo fa manakaiky izany dian-kiraro izany. Hum, hum, tena olon-dratsy io fa aleo hihazakazaka. Tonga dia ho zeraiko an'ity tapa-by ity ny lohany fa mitady hanodina ny setra. Iny. Ay! Oay! Toa ilay olona teo aorianako no nisy nidaroka. Aa! Eto ary tongotro fa zara aza fa doza. Fa iza koa ilay nidaroka teo e? Raha nisy kely dia maty teo aho. Hay dia efa manao tetika ambadika? Inona e? Sao heverinao fa tsy hitako ary ianao nanaraka ny ferana iny? Ka tsy hahafaty azy moa ny tanjona? Dia raikitra izany fa adaboka ny tetika rehefa mahavita tena ianao an! Miaro an'i-kala felana indray kay ianao io. Mazava e! Mitonia aloha e! Tsy miaro azy aho fa tsy tiako haloto tanàna hamono olona ianao ry Malala a! Mba misaina! Iza no tadiavinao hanambady mpamono olona? Azafady re ry Setra fa tena tia anao nge aho e! Tsy tanako intsony ny hatezerako mahita azy mitanisa ny fitiavana anao rehefa miresaka ny lasany izay. Ary heverinao moramora amiko moa ny mahita anareo sy Dina mifampitositosy eran-tanàna? Tandremo ny fihetsika sao hanenenana an! Aoka re fa tsy hanao tsony ahy e! Setra koa za mora tezitra a! Mody eto amin'ny atoandro fa sao felana indray no tonga aloha amin'ny aminareo any. Tsara Zanahary ndry ry felana fa mbola ho azoko an! Ary mbola tsy misy olona ao aminareo izany fa mandala mitsangana. Veloma ndry. Saika ratsy iny an! Tena mangana be mihitsy ny lohako. Natolotra anao teo. Tsy andry am-piadanana, tantara mitohy nosoratan'i Mamenosoa. Ireo namelona ny tantara. Ny Ony sy Daniela. Miaraka amin'i Alain, Falimanana ary Gaston. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina.